mamanala, re mamirifiry, ririnina ny tonga sy mandona varavarana, ngoly miha maina ireo zavatra maniry, miendaka aman-tao tsy mahita hivaharana. Izany tononkalo izany izay nianarana tany an-tsekoly no entiko hanolorana ny arahaba finaritra ho antsika rehetra any an-tokantrano. Volon'andro ririnina tanteraka isika ao anatiny tsara mihitsy ary ny mandrafitra ny toetry ny androntsika aza moa dia alizay tena matanjaka dia matanjaka aty amin'ny faritra avaratr'i Madagasikara sy aty amin'ny tendrony atsimo andrefana aty dia mitsoka mafy ny rivotra raha ho an'ny rahampitso dia iangaviana izany ianareo izay mampiasa ny ranomasina any amin'ireo fari-dranomasina ireo mba hitandrina hisorohantsika ny loza. Dia ho an'ny rahampitso vao maraina izany ny mety ho toetry ny androntsika, mikisaka kely any amin'iny faritra atsimon'ny Nosy iny ny andian-javona vao maraina. Ny marimarina kokoa any Haute Matsiatra, Ihorombe, faritra atsimon'Atsimo Andrefana, ny any Androy ihany koa ary mba mahazo ny anjarany ary ny any amin'iny faritra Anosy iny. Ny eto amin'ny faritry ny afovoantany somary manjombonjombona ny andro, dia any amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara mifandimbindimby eo ny rahona sy ny masoandro saika mandra-parivan'ny andro, ary amin'ny ilany atsinanana kosa dia mahazo orana mandra-parivan'ny andro mihitsy. Fa maninona moa na ririnina na lohataona na fahavaratra dia mahazo rotsak'orana foana ny any amin'iny faritra atsinanana iny? Satria amin'ny volon'andro ririnina toy izao dia ilay tsioka alizay na koa ataontsika hoe rivotra avy atsimo atsinanana dia mitondra hamandoana izy io. Ka satria ny eto amin'ny faritry ny afovoantany misy an'ireny tendrombohitra sy ny vohitra midongidongina ireny dia midona amin'iny ilay rivotra dia mivarina amin'ny ilany atsinanana daholo ny hamandoana rehetra. Izay no antony hoe mahazo rotsak'orana foana ny ilany atsinanana amin'ny andro ririnina. Raha ny vinavina ho an'ny maripana dia ala izay matanjaka hoy isika no mandrafitra ny toetry ny andro. Nahitana fidinana izany ny maripana voavinavina ho ambany indrindra eo amin'ny 8 degré celsius eo izany any amin'iny Vakinakaratra iny. Manodidina ny 20 hatramin'ny 23 degré celsius kosa ny maripana voavinavina ho ambany indrindra amin'ny morontsiraka andrefan'i Madagasikara. Raha 20 degré celsius ny ambany indrindra any amin'iny atsimo andrefana iny dia izay no ambony indrindra ry reto eto amin'ny faritry ny afovoantany, eo amin'ny 15 hatramin'ny 20 degré celsius eo ny ambony indrindra any afovoantany. Izany hoe kelikely ny elanelan'ny maripana ambany indrindra sy ambony indrindra dia mahatsiaro mangatsiaka isika amin'ilay maraina iny, tena mamirifiry tokoa ny hatsiaka. Ary mananika ny 31 degré kosa anefa ny ambony indrindra any amin'iny Mahajanga iny na any amin'iny faritr'i Menabe iny. Raha ho any amin'ireto tany vitsivitsy ireto indray ianao ivelan'i Madagasikara na ihany koa ireo nosy manodidina antsika dia ny any Paris manao andro tankiorana ary midanika be ny miakatra be izany ny maripana, 34 degré celsius, ny any Milan, Johannesburg, mitovy amin'ny any La Réunion, hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny any Nairobi sy any Maurice izao no somary lalovan'ny rahona kely ny lanitra, dia ny any Comores sy Seychelles mahazo orana, ny any Bangkok arahina kotroka mihitsy izany orana tandrifin-drahona. Dia izay no masaka azonay naroso indray. Mirary koa izay raha mirary alina mahafinaritra ho an'ny tsirairay avy. Veloma daholo ô!